Matsitsadra any teny amin'ny vilazy toristika ity tovolahikely vao sivy taona monja. Ny arivany alahady teo. Ny lalao rano niaraka tamin'ny namana izy ary nitsambikina teo amin'ny tohatry ny vilazy iny raha ny fitantaran'ireo ranatry maso. Vao tonga tary amin'ny sisiny ambany ao io dia mahita olona mitsangatsangana eto amin'ny sisiny eto ambany amin'ny rano eto dia misy ohatrany kilôty. Taorinan'izay dia niantso avy hatrany ny polisy pireneny sy ny avy eo anivo ny BMS izy ireo ka natao ny fizahana rehetra. Hitantsika angamba nefa misy ankizy lahy eo amin'ny sivy na folo taona eo eo raha ny singa ny jerevana amin'ny nataonay teo a dia adobona no nahafaty an'io ankizy lahy io zany, zany hoe dobon-drano a sahabo teo amin'ny ataoko hoe adiny telo tany hoany no nitrangano loza amin'izany adobona zany. Eto moa dia manentana foana antsika ray aman-dreny mba hijery ny zanantsika mba tsy andehandeha tsy fantatra ny toerana alehany a fa manjary mampalahelo a ny zavatra tahaka izao zany fa dia adobona aloha zany a no antony a nahafaty an'io ankizy lahy kely io zany. No entina avy hatrany teny amin'ny tranom-paty moa ny razana tao aorianan'io ny andry izay fianakaviany akazy.